Mbala tsara antsika jiaby magnenty agny. Antsika io niany sady andia tantara, tantaran'olo araiky izy ity, zay nisy taraigny nalefany taminakahy taty mikasiky raha araiky nampa lany fagnahy ireo mianaka miafy, mety fianakaviagnan'olo zegny ny tegna marigny. Tantara ty zegny izy ity nisy tsy ela ary ho an'le olo tompon'ny tantara ty izy koa raha ohatra hoe regninao i tantara ty, reko zegny le fitantaranareo le tantara fa za zegny mbala nandefa diniky, mbala nagnontany satria zay matetiky raha ambarako eto hoe za eto tsy fagnahinakahy, tsy cerveau-nakahy zegny no mamaly raha zegny eto fa za zegny mpampita, dikan'izegny hoe za zegny misy manan-tany, fahatelo olobe ara-drazana bebe naka lavitry koa zegny hoe angalako karazana hoe hevitry, karaha zegny, angalako hevitry, razana jiaby zegny angatahako aby. Ke za io mbola nandeha nagnohy, ke ataoko fa regninareo izy ty, mety misy olo koa agny mety hitovy ka amin'ny kandro olo ty. Tandrignesantsika tsara hoe samby magnabiagna tadigninazy hoy izy reo antignana agny zay. Coucou anareo sambava fa maromaro cas aty aminareo volagny. Nareo sambava ko matetiky tratran'ny cas ty. Misy olo araiky fa bebe narary ny razana fanjakana, zegny araka ny fagnazavandreo izy, narary ny razana fanjakana zegny izy, de izy avy teo manko efa narary ny razana fanjakana, Naharegny fa hoe ino raha tokony atao, ah koa bôka fa marary raha karaha zegny, alô andeha magnatogno olo mahay. Ke natao ma le olo mahay ty nivolagna hoe ah sady occasion koa hoe za io misy dia andeha amin'ny doany, tsy tognonintsika le doany satria hoe manjary karaha hoe manafitohy mampiady, tsy ambarantsika hoe doany aia zay le doany. Ke nandeha tamin'ny doany araiky zegny irô. Niaraka tamin'ny ilay fondy io. De tsy endriky nisy raha nataotaony hoe nino fa c'est juste hoe donc ndraiky fa reto misy fisikidianana fa tsy endriky nisy raha hoe nantomboky fa aleo andeha amin'ny doany ao fa izy koa tromba zegny marigny ma raha mikar- raha manery anao, aleo andesigny amin'ny doany zegny. Lôso zay reo nandeha tamin'ny doany araiky. Na avy tamin'ny doany ty tagny natao ma nahazo varavarana ma ny raha tamin'ny madamo ty. Navy zegny le raha aby reo, ireo dadalahy aby reo zegny navy soamantsara. Ka ma navy igny naravoravo. Mais bon, ke koa bôka fa avy agnatin'ny doany, hainao zegny na fondy na vohitry na zôvy na olo mpagnatogno, ndraikindraiky zay samy mampihenjaka tromba ananjy mampanonga vintana. Ke karazagna hoe nisy moment karaha hoe tsy dia azondreo onogno saraiky hoe zegny hoe tsy teo zegny le fondy ty, le fondy nitondra izy zegny tsy teo. Ke izy koa tsy teo igny zegny izy lôsy nandeha tsy hay tamy tany omboany edy e, tsy hay. Izy nipody baka tao, pardon, nifinany naboaka, tsy haiko asa nihondren'olo, tsy hay asa lavo nandeha, io tsy hay, nifinany naboaka, ke nifinany koa naboaka izy nabaka tao, izy nagnontany aia ma ah nagnontany le olona ndesiny igny, ah rô io, ia! Baka aminao fo nahavoazako raha nahazo za zao io. Hoy izy tamin'ny le olo le nandesiny igny hoe nampapoaka ny vinany, tsy hay na niady izy ty tagny, tsy hay na nipopohin'olo fa baka aminao fo izy io. Masantokonao fo hoy izy, navoazako raha karaha ty. Lany fagnahy baka le raiky, karakory ma naviany hoe pardon, zay tsy dia raiky tamin'ny tany nimboany tagny. Izy fo tagny, marigny rô dia raiky nandeha tamin'ny toerana le doany io fa le fait hoe ke rô tsy dia raiky tamin'izy nandeha nagnano dia naniza raiky tagny fa izy fa nipody baka tao nifinany napoaka, eo izy nivolagna fa mason-tokonakahy nampapoaka nifinany, lany fagnahy, izy igny mbala raha vita karaha igny, izy igny kony tsy vitanao re. Ndraiky niboahany hoe jusque raha aminazy mianjaka ya anao tokony magnaboaka tokony magnaboaka agnomby, tokony magnaboaka agnomby, ya magnefa agnomby anao satria baka amin'ny mason-tokonao fo nampaboaka ny finaka. Sadekatra baka rô olo aby ilany fagnahy. Antena ma izy volagniny zegny hoe amy resaka ry ty fomba malagasy na amy resaka fomba, tsisy olo afaka mivolagna hoe za mahafehy izy. Na zahay milaza hoe tompony eo aty zegny zahay koa fa magnano io fomba io tsy maintsy mikaiky aia Tsimbiry e, aia Manantany e, aia Fahatelo, aia Sakalava e, aia Ambimagnangy e, aia. Tsisy olo afaka mivory hoe ke za mahay io fomba io. Sady en fait hoe fady mihitsy zay mitognona mahay izy io. Ke mba lôsa reo mba nagnontany olo, he ze laha aby raha tsy an'isa e, ze laha aby raha tsy mipoisa e, nareo tsy raha olo eky e, sagnatria zegny tsy raha nitôpy izy. Fa izy nandeha tamin'ny tany nandehanany tagny izy bakeo tagny hoeky ny fihinanana poaka ke niboahan'ny fagnaboahana agnomby ehe ke nifagnahy zao olo ino ma le derrière an'le raha ty madama tongavana amle fagnaboahana ke za zegny mba ni-essayer mba nandiniky ni-comprendre le madame le mitondra amle fagnefana agnomby ino amin'le karazagna fomba ke eto ma za mamaly le fagnontaniana anareo igny. Hainareo le reo nagnontany igny zegny hoe le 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 fanontaniana anareo eto za mamaly izy ampahibemaso tsao koa misy olo koa agny hoe tratran'ny histoire mitovitovy ty maro raha hitantsika amin'ity kabarin'ny atrombagna ty zay volagniko za manompo za magnano amin'ny fomba ara-drazagna fa tsy raha jiaby deliran-draha jiaby zegny misy agnatin'ny zo koa hoe accepter-ko. Izy koa fa raha tsy nety aminakahy, itsampazahoeko ary za zay magnadihady. Agnontaniako sao manjary raha igny adihadiako. Izy koa regniko la vérité zigny, tsy metimety aminakahy tsy ampazahoeko. Zegny ataoko. Na vavan-dRamandiso nivolagna zegny, na vavan'i Kozobe nivolagna zegny, na vavan-dRiandahy fotsy nagnaboaka io raha io, koa raha tsy lanilaniko na fanjakana misazoko na razana misazoko nagnaboaka azy igny, tsy ampazahoeko. Ke eto za magnambara anareo le narabe raha aby regny hoe nangatahan'le olo agnomby tsy haiko atao ino zegny, tsisy amin'ny fomba amy resaka saziko ny cas hoe ke hoe ny fihinanana poaka, anareo tsy responsable tamin'ny nify naboaka zegny. Ary izy io zegny na nify naboaka aleoko sagnatria hoe izy nihanjaka fanjakagna nihondreny le olo le n'accuseny hoe fa hoe baka mason-tokona na hoe mason-tokona n'ola loatra nagnondry izy izy tromba na zegny mbola tsy mbola nagnomby fo satria hoe efa hainy i tromba igny fa mason-tokona nagnondry izy fa tsy le olo le vrai izy olombelo mbola tsy mbola agnomby fo zegny. Ia, satria raha mipoisy hoe misy ro tromba magnondry aby io magnadosy maso antokon'olo, misy amindreo maso antoko io magnondry, maitriser-ndreo fo zegny izy igny, iaretandreo fo zegny le ondrinany, ndraiky raha igny afaka, fa mbala tsy kiboahany fagnefagna be zegny. Sarosarotro amin'ny raha ara-pomba ny resaka saziko hoe kagnaboahagna agnomby zegny raha tsy raha hoe olo nagnary tromba donc hoe na hoe nandeha nagnano raha maloto amin'ny lamban'ny tromba na zegny hoe misy gravité koa mbala misy limite koa karaha zegny. Ke niasa loha zegny reo olo aby io, bakeo amizay tsy vitan'ny hoe izy mitaky agnomby io fa hoe kahiny zegny mbaraka anao harceleny par téléphone hoe isan'andra takiany agnomby io. Ke eto ma magnambara zay za eto mamaly hoe fa hoe nandefa fagnontaniagna naronaro za tamin'io hoe olobe ara-drazagna fa tsisy e, tsisy i fomba afahany mitaky agnomby aminareo. Fa izy koa mbala mi-insiste fo izy, tsisy choix nareo, andesanareo amin'ny ampanjaka agny izy. Fôtony fa trop bôka. Izy koa izy mi-harceler tsy mahefa andesa amin'ny ampanjaka agny. Bon, antsika koa zegny aleo antsika andeha amin'ny ampanjaka be tô. Ary izy zegny antsika mifagnazava. Ke raha raha fa tagnatin'ny saignindreo ndraiky hoe andeha amin'ny ampanjaka fa rô zegny karaha hoe navozo, tsy hoe navozo le ampanjaka fa hoe antsika zao mandeha zary karaha raha andeha hitory izy. Ke mety avoazany hifogno koa. Rô zegny hoe mba naforogna egny le madama le hoe tia agnomby be ty. Rô zegny mba nisy tobe mba naforogna egny satria hoe antsika koa andeha agnany karaha karazagna fa mitory izy, avoazany hifogno, avoazagna avoazany tigny. Ke ho anao le madamo mitaky agnomby, voleza mitaky agnomby izy fa tsisy amin'ny fomba amin'ny resaka sazoko na amin'ny hatrombagna le fomba takianao agnomby zegny. Izy koa tsy raha mitady avy an'tigny. Déjà bôka le raha ataonao zay zao fa avy an'tigny edy. Fôtony hoe izy fa regnin'olo maro zegny. Fa avy an'tigny edy. Ke igny moa anareo jiaby le misy tantara karakaraha zegny ataovy amin'ny commentaire eo hoe za koa mba nahavisy raha karaha zegny mba eto zaraintsika jiaby miaraka eto. Maro raha hita, maro raha hita donia ty lava. Lavalava ny donia. Mba samy tsara samy mahivagna antsika jiaby.